Ho an'izay mbola tsy nahafantatra ny afera hoe inona moa izany hanaovako an'ity, ho an'izay efa mahafantatra, betsaka no mahalala, betsaka, betsaka, betsaka fa ho hamariniko ihany an, dia misy ho resahako, misy zavatra ho resahako, hum, ary mbola misy surprise omeko ihany koa ary le karma n'est pas encore fini, le karma n'est pas encore fini. Aia hoe. Azafady a, miala tsiny indrindra, bonjour, bonsoir daholo. Tsisy resaka fahorian'ny sasany ity a, ny fahoriana zany mantsy anatin'ny fahafatesana, tsisy resaka anatin'ny fahorian'ny sasany fahafatesana ity, fa miresaka ny momba ny Black Nadia, zay no tena marina, ny anaovako en direct eto a de resako momba ny Black Nadia. Ianao Rika na hitomany ara c'est pas grave, tu peux pleurer comme tu veux. Non, tsy mahafaly anah ny mizaha za za reny a, fa tsy raisiko amin'ny maha reny mihitsy le resaka eto hoe maha ray aman-dreny, maha reny, fa amin'ny maha vehivavy. Resaka fiainana amin'ny maha vehivavy no resahako eto. Aza afangaro eo ny resaka amin'ny maha reny na resaka tsy haiko inona na resaka tsy haiko, fa amin'ny resaka amin'ny maha vehivavy surtout anatin'ny tsika samy star. Ianao star Madagascar, za star aty andafy. Tsy hitovy mihitsy. Ary tsy ny follower, ny follower anatin'ny Facebook no maha star anah aty andafy. Hein, fa ny zavatra soa ataoko amin'ny olona sy ny fiarahako monina amin'ny olona, ny hatsaram-panahy. Zay no maha star anah aty andafy. Zay no tsy hitovizantsika. Za artiste mitovy amin'i Rika ihany koa, za efa olobe talohan'i Rika artiste. Aoka hazava le resaka. Hum. Ao mety hisy hiteny hoe faly ery izy fa nitomany. Ah bah oui, c'est ton tour maintenant neny, le karma ça existe. Za nitomany tato, nitomany za. Nanomboka ny décembre fin fin décembre hiditra ny Noël, nampitomanianareo za. Hein! Jusque za tato nisotro toaka nitomany nanao delire be. Enao tamin'io falifaly be enao mibikina be iny, mibikina be iny. Hum! Mbola bevokan'ny lôvy kely enao tamin'iny. Falifaly ravoravo za ndraiky jusque za nataonao kivy aby za. Jusque za nataonao kivy ni-traiter-nao merde. Hum! Jusqu'à nanaovanareo buzz izy, jusqu'à anao avy teraka nangalanao an'ireny reny association reny, nandeha ni-rabaisser anah tamin'ny en direct anao tamin'izay, ataonao fa za moa olona conne, za tsy vendrana ohatranao, hum! Ary za tsy mpetsara velatsihy ny fiainana ohatran'io, za tsy olona ratsy toetra ohatranao aho. Ary za tsy matin-kena maso miteny ny zavatra rehefa tsy mety dia tsy mety. Satria za aty tsy hainao, za tsy nanao ratsy anao nefa za na ambanimbanianao nataonao kiva, nikotikotikizanareo tany za, jusqu'à ndraiky anareo sy mpisoloky be ny polisin-dalitra iny nanaonao anona, ny provocation zany moa zany defa tsy teneniko tsony. Hum? Ka omevo tsiny aho anareo zay manome tsiny ato hoe faly amin'ny fahoriana, tsy hoe izy mitomany be eo amin'ny facebook io akory ka comme quoi que elle est saint, elle est saine, comme quoi elle est ange, mais non, c'est une poisonne mpamosavy, za miteny mpamosavy zany tsy hoe mamoroka tsy haiko tsy haiko zay fiainany tany an, fa ny toetra ratsiny, ratsy fomba, ratsy toetra. Ka anatra ho anao io Black Nadia, zavatra mahazo anao karma depuis, hitanareo depuis décembre janvier misy zavatra mi se passer foana amin'ny tenisany. Hum, ranomasoko latsaka iny, tsy zakanareo mianakavy iny, ny fitofitoko kizanareo jusqu'à za nataonareo kiva iny, mba hainareo moa zany hoe kiva zany? Alika. Tsy ze tsy nahita ny zavatra ny vidéo-ko tato tamin'izany voalohany zany an, nitomany be tena choqué be vao nahita an'le sary le hoe namatotra kiraro, iza no tsy nahay an'zany? Za moa zany voasolokon'iny olona iny, le polisy miaraka amin'iny zestiavany iny hum, tamzany izy le mbola tsy hay tsony hoe iza ny baban'ity zaza ity fa nisambosamborina daholo, za nge hoa tsy mandainga amin'ity en direct resahako ty e, tsy mavandy, ary za tsy fombako zany manaratsiratsy olona zany tsy ananako preuve. Tsy fombako zany manaratsiratsy mifosafosa olona zany. Ny anah rehefa tsy nikitikitika anah de apetrako. Fa rehefa nikitikitika anah, io tsy ambelako za, tsy ambelako za. Tsakitsakiko za ianao amin'ity taona ity. Za nge tsy mahandainga e, tsy mahavany za e. Aza ampiana intsony fa efa mampalahelo izy. Aa! Mampalahelo amin'ny fiainan'ny problème-ny ihany izy fa tsy mampalahelo anah mihitsy neny a. Tamin'izy nanao ny bordel niraviravy tsara mihitsy nataony kiva aby za, za mbola tsy nanompa anazy hatreto a! Fa za nataony kiva. Hum? Za nataony kiva. Jusqu'à nikakakazan-dry zareo retraretra reo samy troupe-troupeon-dry zareo samy Toliara tao za. Taonareo fa adinoko. De rehefa maintenant zany izy misy zavatra mahazo anazy a, nga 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 zany namorona ny problème ny zavatra nahazo anazy hein. Ny tsarain'ny fiainana ihany, ny zavatra ataonao ihany no miverina aminao. Ny fiainana no mananatra anao. Hum? Iny le resaka polisy le mpisandoka be iny a. Efa hainareo ny tohiny iny. Avy eo izy nanao vidéo namaly anah tamin'izay, fotoanany tamin'izay aho nanao volo lava be nandeha tany amin'ny salon de coiffure. Dia nanariko izy tamin'izay efa telo anaka ianao a, mba mipetraha tsara ry neny a, mba fidifidio ny olona sy ny ohatran'izao. Inona no nataony? Vita ny vidéo-ko, namorona mama, inona ty? Namorona ny hoe zaza telo tsy mampihintsana. Zany namoronany an'iny hira iny. Ny vavany amin'io ambadika ao, azala. Jusqu'à za namoronany an'iny hira iny hoe zaza telo tsy mampihintsana. Hein? Mbola mi-provoquer-ny koa amin'ilay resaka clip hafa, mbola nanao vidéo, vidéo an'io mbola ao, mbola any amin'ny YouTube hoa. Mbola niresahany hoe, eh ve ianao mihanina an'iny olona iny e, raha azoko any anefa ny akamako be, namako be miaraka aminazy. Dia izao no teneniko anareo ny secret eto, le namany be lazainy fa miaraka amin'io polisin-dalitra io, mitory an'io lehilahy io koa any. Surprise be ty zavatra ty oa eh! Ary Black Nadia mandainga fa lazainy fa hoe efa au courant le olona niaraka tamin'iny olona iny ah tamin'i Madagascar sy ohatr'izao eh fa raha de mbola nomeny moral koa tamin'izany hoe raha enao marina tena vatany de ohatran'izao ndra za tsy miady lehilahy ah fisolokiana no nahazo anah eh en plus zavatra tena na degoute anah amin'i Black Nadia zay foana ny blameko anazy depuis après Nahavandesany koa io lazainy fa meilleur ami an'io, io vehivavy io zao mitory an'io polisin-dalitra io hiakatra tribonaly ireo io ho atsy ho atsy. Hein? Dia ny fomban'i Black Nadia, tsy ianao hoe meilleur copine anao dia ianao, na le vehivavy ara tsy nahafantatra koa hoe nisy an'izao zao zao raha tsy nahita ny vidéo-ko tato iny amin'ny namatotra kiraro iny. C'est la vérité a. Le vehivavy tsy nahafantatra koa fa ny izy milaza fa mery copine nefany ny vandesan-komana io. Le resahako anareo ao 67 hectares io. Ary za efa niteny taminazy un jour za manao en direct io vehivavy io tompoko a efa hitany mamay ty affaire ty ozy za. Ianao nge ta Black Nadia anatin'ny la merde e. Anatin'ny la merde ianao e. Za nitatatatato jusqu'à nitomany, nitomany aloha jusqu'à any nireno, renoncer. Nareo ma polisin-dalitra sud ouest nareo io le tsy ho tononiko eto ny rano ny anarany sao de lasa ankalazaina indray. An? Io mpisoloko be nareo io efa cible, efa miandry fitsarana fotsiny. Nitory koa io vehivavy lazain'i Black Nadia fa namany be io, nitory ary nanao désolé taty amiko, azafady aho hoe tsy ho avoakako eto ny conversation-nay, nanao désolé taty amiko io madama io, hoe ve nisy an'izany satria notononiko tao ny anona ohatran'izao, fantatro daholo ny retraretra. Dia iny ty mody Edouardine indray koa mody nampiasain-dry zareo koa après hanaovana buzz. Mais elle est conne cette petite a! Or que za ihany koa mbola nanampy an'io Edouardine io mbola izy mbola tsy nalaza amin'ny make up make up-ny io. Zaza mbola tsy haiko kely tao Majunga tao za no manampy anazy. Ary niaraka tamin'olona zay izy a, mpiasan'ny radio tractor zay tao Majunga tao. Satria ity manao sary challenge mpihira reo. Ka rehefa misy zavatra tsy hainareo dia akombony ny vava. Mijery fotsiny dia mijery ny suite-ny. Nampitomanian'i Black Nadia io za tato eh. Ndraiky troupe anazy. Za avoaka hatramy 16 millions d'ariary plus, 16 millions d'ariary zany tsy vola kely a. Vola be zany, efa 100 millions latsaka zany FMG. Tsy zakako ny doziny andafy. Eh ben, je vis bien ici, hein. Franchement, je suis tranquille. Fa le karma, ça existe. Iza moa ty le hoe tsy zakako ny andafy? Mila vaniny zo hoe zanatany. Ay, ny anaranao rehefa zany kaiky. Eh oui. Efa niteny foana, anjarandrika indray mitomany zao ry neny a. Falifaly ery indry tamin'ny fijalian'ny olona sy ny zavatra nahazo an'olona. Hein? Ka rehefa zao indrindray no mitomany de hoe ndry zany ny victime. Victime amin'inona? Ny ara-tsy-panahinao asivo plasiny. Ao ny atao hoe misy olona ratsy toetra faly amin'ny fahavoazanao. Za tsy faly amin'ny fahavoazanao. Fa ny zavatra nataonao aminao no averiko aminao. Ary tsy hoe naveriko aminao fa ny karma. Raha ny alahelo, la haine ny olona. Zay le hoe fidifidio ihany ny olona anaovana ratsy neny a. Satria ny vintanako tsy vintana ny tsy mivintanako tsy vintana anao. Vintana anao tsy vintanako. Ny la haine-ko tsy la haine anao. Zay le hoe fidifidy io fa tsy hoe malaza beraky ny tanàna ianao de tout est, il faut respecter tout ce que tu vas faire. Non, ça marche pas comme ça. Hein? Vavabe anao tahaka ny inona jusqu'à publicité, jusqu'à za nataonareo fa trondrony anosy aby. Ha, falifaly eky anao tambadika tao jusqu'à za nataonareo trondrony anosy. Mais allô, trondrony anosy e. Tainy voay aho hoe nahazo ny vanginy tsara ndriky zao jusqu'à hatrany amin'ny rambony. Maty aho hoe. Ah? Nisy nitsetsetra anah nga tenisany tato tam'izany. Ka rehefa mahazo ny tainy tsomby vodiny ianareo de hoe mampalahelo be izy fa aoka izay. Manan-janaka efatra hitanareo maty vady, veuve, mamelona zaza efatra ty. Ny fiainako koa tsy hainy tenisany. Tamin'ny fotoana za azony nga anareo nahatsapa an'izany hoe oaka izay fa efa anina izy e, hoy e, non. Verina aminao ny toetra ratsy ataonao ka. Zay le hoe fidifidio ny vavavoaka amin'ny fiainana de fidifidio ny zavatra atao. Za ty olona masom-bava be tsy hainy tenisany. Ary zay nanaovako tsara amin'olona. Zay ny anampiako ny zaza kamboty, zay ny anampiako ny mahantra. Ary ireharehevako, ary mbola manampy olona za eto andafy hitanareo ty. Zay ny itiavan'ny olona anahy ty andafy aty sy respecter ny olona anahy aty. Satria tsy tsara ny manao ratsy olona. Ny karma ny existe tompoko. Ça existe le karma fa tsy hainareo ny dikan'izany hoe inona ny karma. Ny fahavoazanao am'zay zay nahazo anao tany tsisy idirako a. A fa ianao manao ranomaso mipiso zany dadiny Zakaria amin'ny en direct io. Ay ve ianao ty faible be ohatran'io ihany e. Putain. Ha? Miseho azo mafy lobe rajoba. I raha black. Ay ve ndry ty faible be tay ohatran'io ihany le lenina. Zafady aho e. Ne maniny. Ne maniny tsara mihitsy. Dorets neny a! Dorets tsika e! Dorets. Zaza telo tsy mampihitsana. Azala. Hein? Za ty rehefa misy zavatra diso ataoko za miassume. Fa za tsy mpiatsara vela tsy ohatry ny tenisany. Tsy mpamoroka. Tsy mpamosavy ohatry ny tenisany aho. Fa za kosa rehefa kitikitihanao amin'ny zavatra tsara ataoko. Anao mihinany a, mihinana tsara mihitsy, ny maniny tsara mihitsy. Zanahariko tsy zanaharinao. Ah oui. Eh oui. Ka zao anatra ho anao amin'ny sisy io zavatra io. Io de za tsy za rery ange nanaovanao le izy. Io zao kakay rehetra io mivoaboaka daholo ny zay le atao hoe karma. Amin'ny tsy ampoizinao amin'ny fiainanao. Amin'ny tsy ampoizinao amin'ny fiainanao. Voaboaka daholo. Tak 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 tak. Eh oui. De he he ve ndry ohatran'io rehefa mitomany purée. Avec les ongles comme ça. De mangina kely indray aloha. Ohatr'izany mantsy nanaovan-dry anako. Ndry vao teraka kely iny ohatr'izany nanaovan-dry anahy sady ni-traiter anahy kely fa ty averiko amin'ny kiala ka. Valy fingika fingaka, raha tsy felaka dia daka. Eh oui. Ny problème-nao hafa tany tsy rarahako fa manodiava aloha hatreto. Faizin'Andriamanitra tsara ry ika. Eo amin'izay ndry vao manontany tena fa inona loatra akia ny ratsy vitako fa dia inona loatra ry Andriamanitra ô? Andana mijery fitaratra aloha. Jereva fitaratra dia mandiniha, mandiniha dia mijereva fitaratra dia manontania tena. Fa tsy hoe inona loatra re Andriamanitra, ny zavatra nataondry rehetra rehetra tsy hitan-dry ka zao ndry vao manontany tena hoe inona re ny zavatra hoe eh eh. Aza manao mbola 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 ao ihany le tsisy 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 fi tsisy tsy le sincérité ay mitomany be ay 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 putain mamoko tratra mi ay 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 za koa mba nanamoko tratra koa za tamin'izany tomany iny ah oui. Resaka ady lehilahy tsisy resaka ady lehilahy eto ry Laetitia a! Resaka fisolokiana, resaka fisolokiana plus trahison de sa copine aussi. J'aime pas les gens comme ça moi, c'est pas un ami ça. Sady mamitaka ny namany izy a, no miseho mizesta amin'ny lazany. Eh, no mi-trahir mbola fandainga, fandainga, tena hoe fandainga. Ny haiko aminao dia mifonà amin'ny olona rehetra rehetra izao nanaovanao ny tsy nety rehetra rehetra. Zay angamba vao voavela ny ie kakay any rehetra rehetra. Ny haiko aminao dia mifonà amin'ny olona izay rehetra rehetra fa tsy ny olona maty efa lasa ary no ifonànao. Eh mbola velona teo izy tsy hainao ny nananana azy. Ohatry ny hitako ery kala tamin'le izy hoe any ahoana dia ohatry ny hitako ery le fifosany. Anao fotony anie efa tsy tonga kala nefa nefa tokony ohatran'izany. Tsy ady lehilahy io neny a! Za tsy niteny mihitsy hoe niaraka taminy iny olona iny fa no sady nirabesen'ny namany izy a no plus tsy manaja tena, le olona koa moa zany le bandy a olona efa mpisoloky anah de mandrangitra koa à côté. Nandrangitra zara an'le bandy koa raha côté mba hoe nananovana an'le hein de nefany izy a anatiny izy meilleur ami any nefany le bandy io nefa le sipa le le sipa lazainy fa meilleur ami mi mitory an'ireo anatiny mitory na le vehivavy lazainy fa meilleur copine io raha vonovonoin'le bandy io tary Analakely tary mason'olona. Nahita ny video-ko depuis amin'izay io vehivavy iny nangataka fifonana taty amiko ary zavatra tena marina izany, nanao désolé io vehivavy io, tena miala tsiny indrindra madama fa tsisy fahadisoako ireny zavatra ireny, za tsy nahafantatra iniana sy ohatran'izao zao zao, ary teo amin'izay, ary voaka hatrany koa io vehivavy io, efa voaka hatrany plus que la mienne en fait, efa voaka hatrany plus que 100 millions mahery, nefa ndreo efa 5 ans niarahana. 5 ans reo io zany miaraka ary tsisy zay tsy mahay an'zany à Madagascar ao, aza mavandy tenisany ho anareo zay mahay. Nifona taty amiko io madame io, ny lela paladia, vao nahita an'le video vao nisokatra ny anona ny inona matotra kiraro na na nametraka fitoriana io vehivavy io. Hiakatra fitsarana ny didy be an'ny tenisany atsy ho atsy. Zay no mahatonga anah mikombona ny vavako tsy miteny azy intsony. Fa zao aloha ny karma an-dRablaky aloha etsy. Atsentsentsina ihany aloha hein. Tsentsentsina ny karma an-dRablaky. Après koa ny anazy vita ny amin'i Blaky eto a. Dia après ny an'i Ragidro. Aza taitra nareo. Samy mandray ny récolte-ny io amin'ny fiainana. Star anareo io mpisoloky. Ary tsy za rery. Ary za nge efa niteny teto e. Enina ny plainte any amin'ny tribonaly any. Hitanareo mavandy moa za. Vao nahita ny vidéo-ko iny ny olona rehetra tato daholo ireny vehivavy izay rehetra rehetra voasoloko ny tany ireny. Fa io tsy mivoaka io, mivoaka gazety io matoa surprise avoakako gazety hoa. Za nge tsy mavandy aminareo avoakako télé avoakako gazety e. Ho an'ny mpisoloky ny tennis any. Afaka manao mamy lela aminareo any izy, on s'en fiche, on s'en fout. Ah oui! Ka zay a, ho anareo artiste reo a, ajanony le buzz ty fa trop tafahoatra. Zay koa ny resaka à côté, ho anareo artiste reo, tafahoatra. Manimba ny fiainan-tokantranonareo io an, manimba ny avenir ny fiaraha-monina aminareo, manimba ny avenir ny fianakavianareo, manimba ny ze, normal ny olona raha hatahotra hiaraka amin'ny tennis amiko zao ve ny fiainanareo? Zao ve ny fiainanareo? Tsy mahay manaja tena, buzz buzz zany, mba buzz hafa, soit inte, raha intelligent amin'ny fiainana, tsy any amin'ny famotehana ny tokantrano ao na anaovana buzz famotehana fiainan'ny olona. Mba manaova buzz buzz hafa tsy fantatro e! Hein! Mba mangala-tahaka, nareo mahay mangala-tahaka mangalatra hiran'olona aty ivelany nefa tsy hainareo ny mangala-tahaka ny buzz-n'ny olona aty ivelany. Tsy hainareo zany. Hein! Dia ho anao ry Black Nadia, anatra ho anao amin'ny sisy io, tsy haiko na buzz ihany koa ny tomaninao teo iny nisaraka, za tena franchement. En tant que maman célibataire zany c'est pas facile fa ianao moa zany efa forte nanana nanana, io koa rehefa miaraka amin'ny lehilahy tsy voatery forte foana ianao amin'ny fiainana fa matoa ianao zay mila lehilahy dia mba mila mi-s'adapte miaraka amin'le olona satria lasa fanambaniana an'le lehilahy iny satria ianao mieritreritra foana hoe forte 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 dia iny no entinao anatin'ny tokantrano ao, dikan'izany lehilahy tsy tsy tsisy ininona faible be zany le lehilahy eo à côté dia inona moa zany no atao hum. Tsy haiko ianao hoe bipolaire sa inona ny filazana azy hoe tsy haiko e, tsy haiko, tsy haiko ny fomba fiainanao paozipaozinao io an! Tsy fantatro. Fa rehefa hitondra lehilahy zany neny an, mahita kita mba niezakezaka ihany aloha zany ianao vao mba niaraka tamin'le bandy iny fa le bandy iny ange efa fantatra fa tsy haharitra ela hiaraka aminao e. Zay aloha tsy hoe tsy maniry hoe tsy hoe maniry ny quoi que ce soit efa hainay efa hainay fa sendra ny tojo ny mba tianao izy tamin'ity dia mba nilefitra ikala fa mba tsy nangalan'ny kala lova ndray, hainay daholo zany, mba tsy nanaovan'ny kala scandale ndray hoe rehefa miaraka amiko aty dia ana tonga dia angalako trano be ndray na angalako tômôbile ndray dia tonga dia mandeha amin'ny tribonaly ary ndray zay hiady an'le trano dia ohatr'izao dia gnagnagna, ovay le fomba famindra. Une femme indépendante zany tsy ohatran'io. Raha tianao, raha efa hitanao hoe aa, efa hitan'ny olona ny toetranao hoe ianao nge sady, ianao nge ry neny sady à gauche na à droite e, ndry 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 aloha tsy, ndry tsy infidèle raha anatin'ny vehivavy, tia mampirafy ndry, lehilahy tonga dia tsoriko ny marina. Titin-dry fotsiny iray roa volana le olona dia après tac! Eh oui! Dia ovay le efa mindra, araka ny teninao efa mihalehibe ianao, io zanakanao efa voilà an! Dia ovay ny famindra, ovay ny toetra, dia ovay le manaratsiratsy olona dia manindrinindry olona dia le fanananana olona dia ndry nge pont devant e, ndry zao mahita ny anona eh nananovako ty dia tsotra be dia afaka miteny tsotra ndry, fa après ndry vao miala eo le olona, tao ndry maty fosany, des fois tena tsy haiko tsony, zany ny toetra ndry. Fa tsy sincère. Dia isaky ny misy ana dia victime foana kiala, victime foana kiala. Non tsy victime zany ry amin'ity indray mitoraka ity neny a. Amin'ity indray mitoraka ity ndry tsy, zay no teneniko hoe andana indray aho maka ny moasy ndry anaky dimy. Za nge tsy mandainga aminareo izy mandeha moasy io fa za tsy miteny hoe mpamosavy izy e. Fa andana indray moasy ny kiala ao tena tsy mandaitra mihitsy. Depuis any nanaovan-dry scandale an'i Eliette. Ireto fitiavana mamiratra, tsy mandaitra intsony ny mason'ny kiala. Ah oui! Ah oui! Ah oui, ty le elety mpiteny ratsy be ty le mamolavo ty anatiny en direct ty. Ah bon, ah bon. Za mba misy fo ihany marary amle reny niteraka kely fa non, d'un côté non, tsy ampidiritsika amy resaka zanaky iny, fa nitoetra ndry amy mahavehivavy atsika ovay neny, nytoetra ovay. Raha tianao iena ilamy fiaina de ovay, de andandry ny fona amin'ny olona rehetrarehetra naovandry ratsy rehetrarehetra reo. C'est mieux comme ça, tu es en paix amizay, maivamaivana fonao, de maivamaivana koa fon'olona. Za tsy miteny hoe mifonandry amin'ny en direct eto, non, fa raha natsapindreo ty olo ty ohatra zao tsy nety nataova, rehefa ohatra ndre mieritreritra: "Aa, za tsy hanao an'izany", eo ihany kala, eo ihany kala fatorany nataondry eo ndry e. Oui, iny io sary io mibaribary be io rehetrarehetra, tsisy zavatra ato na vidéo ataoko rehetrarehetra ny efaseko ny en direct ako reny ary ato amiko daholy, tsy zavatra mifafy reny efaseko amy Facebook fa gardeko ato. Za tsy olona konina ary za olona misy an'ity manana mémoire. Za mandeha amy lalana mahitsy foana, mahitsy foana, fa ny anahy kosa tomany ianao de touché kely aloha tamy voalohany, mampalahelo, mais non, après je vois vraiment que mitomany ianao, de des fois de anana de mitomany aho, des fois anao de sady manao buzz ihany ianao mitomany, alors là, eh purée, mais non, c'est bien fait pour ta gueule, moi je te le dis, c'est très bien fait pour ta gueule, c'est très bien fait pour ta grande gueule. Za tsy mahay miatsara velatsy zany tsetsetra anao, nefa za avy eo iresaka aminao amin'olona hoe: "Ah, izy ino ohatran'ity." Za mody tsetsetra anao, nefa ny za avy eo na nananao, non, ana tonga de teneniko: c'est très bien fait pour ta grande gueule. De ovay ny toetra, manovava mbola tsy tara zay, de aza be konetaka, aza be konetaka. Za mba nitomany ihany fa tena aleoko mitoka ny sotroko a, mitoka ny sotroko, de teo amizay a, de mba au moins j'étais allé partir dodo. Fa aza be konetaka ary ty a e, vendry faible be ohatran'io e, putain, merde. Alors ataoko faradentsy marina ngendry dentsarara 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 marina, fa olombelona tsika, samy olombelona, fa misy zavatra apetraka hoe ty olona ty azo apetraka amity, de ty olona ty tsy azo apetraka amity, de miovandry, miova. Ny anahy moa zany efa vitako eto iny a, vitako eto ny resaka momba anao a, fa le fotoana lefalefako tany aloha tsy ho faseko mihitsy momba anao na ndray ary, non, fa jure devant mes enfants, vita hatreto ny resakako momba anao. Ataovy anatra ny amy sisa ny zavatra mahazo anao rehetrarehetra io. Zay ny any teniko. Hafa ndray ny an'le gidro be ry ianao iny tapitra androany zany, de andana mialatsiny amin'ny olona rehetrarehetra zany nanaovanao ratsy tany sy mianina. Tsy mahafaty antoka angeo ary ne no mialatsiny amin'ny fiainany, Fa tsy rehefa maty le olona vao raha malala, na hoe marary mafy le olona vao raha malala, na hoe tsy henikeninao vao raha malala. Non, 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 mbola tsy tara loatra etony eny a. De le lehilahy miaraka aminao, le nisaraka taminao tao a, sûr et certain fa mila anao miova izy. Tsy mety tsy le lehilahy, fa sûr fa ny fianakaviany le lehilahy ny miaraka taminao iny a, sûr fa mila anao miova tanteraka an. Raha tena tianao marina iny lehilahy, conseil ianao a, raha tena tianao marina iny lehilahy iny a, de miova fa miverina aminao ihany iny après. Mety zay ny ilain'ny famille-ny ihany koa hoe mila miova ianao, mila mametraka ny placenao ianao, satria pour être un grand dame zany a, c'est pas pour rien ein. Matoa zany metraka apetraka amin'ny hoe ma grande dame ianao, satria hoe mba misy valivaleur-ny ihany le lehilahy sy ny fianakavia miaraka aminao a, de mba ovay zay toetra zay ny eny a, fa sûr rehefa vovovoovanao ny toetranao, miverina aminao iny lehilahinao iny ein. Verina aminao iny fa tsy midika akory andeha hifonafona koa ianao, ah fona fianakaviana ny ohatran'izao. Ovay aloha ny toetra. Fa raha tena tian'iny lehilahy iny marina ry a, de miverina aminao iny. Raha mahatsapa marina ndre tena tiandry marina iny olona iny, de miverina aminao iny. Ary raha misy zavatra angatahan-dry zareo hoe zao mila ovaina, de ovao neny a. Rehefa ohatra moa ka tsy afaka ilanao le mozika zany a, satria zay no fahazahoako anazy, hoe ianao anaty mozika de sarotra, de manambady ny mpanao mozika somary hein an, ka anjaranao manao soa soa, ajanonao mozika, de manabe ny zanany ianao, satria araka ny teninao hoe zanany iny, manana droit koa le olona hiteny sy hiaro ny zanany hein. Ka raha ajanonao mozika de mikarakara ny tokantranao, de ataovy mariage hein, c'est juste un conseil. Fa raha ohatra zany ry tsy hiova ka le moment hoe mba zao ny angatahan'ny fianakavian'le lehilahy sy ny ohatran'izao a, nefa anao tsy mahatakatra an'izay zavatra zay, satria mety no avin'ny zanany ihany koa, satria anao miteny hoe lovy baban'le bandy hein, de mety ny fiainan'iny sipa ny vavikely iny, mety jeren-dry zareo ny fiainan'iny zaza iny, mety tian-dry zareo hiova fiainana hafa ianao. Ka zay miaraka amin'olona ko eh oui, rehefa miaraka amin'olona de choisissena tsara hoe inona zany ny azoko atao, inona ny tsy tokony atao. De na ianao mihira foana fa ovainao tena lafiny hafa monde mihitsy zany le fomba fanaovanao, fitondranao an'le resaka mozika. Eh oui, eh oui. De zao ihany koa, fidifidio ny olona ianao anatin'ny muzika, anatin'ny chanteur anao miditra anatin'ny trano mipetraka. Fidifidio ihany koa ny olona hipetrarana, apetraka anao anatin'ny trano, fa tsy hainao fa ny olona ao ihany mamoaka ny secret anao. Juste conseil farany anao, reo olona marobe anatin'ny lavatranonao reo, mba fidifidio ihany le a. Juste conseil foana ho any na zay fotsiny zay. Fa bon weekend daholo nareo rehetrarehetra, mazotoa. De zao neny a, ny fahasalamana tandrovy ihany. Zanaka anao telo reo mbola mila anao, zay ihany. Bon weekend tout le monde.